Andrasan'ny mpanarabao vao maneratany ny konklava ny 24 marsa 2023 ao Vatican hividianana izay paparay masina vaovao ny Eglise Katolika Romana. Ny atrika fivoriana voalohany ireo mpikambana amin'ny filankevitry ny fampiavana am-pirenena. Samy nametraka fanampy fa tsy maintsy filohan'i Venezuela handimby an'i Hugo Chavez na i Enrique Capriles avy amin'ny mpanohitra na i Nicolas Maduro filoha vonjimaiky lohatenim-baovao amin'ny ity arivo ity. Mankasitraka anao tsomisaraka amin'ny televiziona malagasy miarapa tompokilasy sy tompokovavy daty anana ny tantarany eo anivon'ny eglizy katolika romana maneratany ny daty rampitso 24 marsa 2023 daty izay voatondro fa hanaovana ny fifidianana ny papa ray masina vaovao andimbin'ny papa benoafa 26 izay fantatsika loatra ny mikasika an'izay vaovao izay rampitso no anatanterahana an'izany ao Vatican. Misy ny fanadihadiana nataony namana nosoran'andriamanana eo amin'ny sarin'ny feno horandriamanana. Kardinaly 70 amin'izato maneran-tany no fantatra fa hanao fividianana papa vaovao ny talata 24 marsa 2023. Ialoavan'ny sorona masina ny fotoana ao amin'ny bazilika ny Masinda Pierre. Ny tolakandro kosa no hanaovana ny fivoriana amin'ny Chapelle Sixtine. Mihidy aman-trano ireo mpifidy izay no atao hoe conclave. Izy moa atao conclave dia no mihidy amin'ny lakle, izay no dikany conclave. Vohidy anatiny amin'ny lakle ny trano zay ipetrahany. Indraindray aza misy rindrina apetaka eo, ny antony moa indraindray sosany tamin'ny fotoana sasany moana sosany olona mahita andreo tsy mahatapa-kevitra farany no diany ao dia mofo sy rano no hoaniny tamin'izay mba hanafandianana ny fanapaha-kevitra hoe izany papa atao avy nisokatra avy ao. Ka rehefa midy ao moa izy a manomboka mandrakariva moa ny vavaka moa rehefa manomboka an'izay dia tsy miala tao izy raha tsy vita ny fifidianana. Dia angamba izy fifidianana anankiray aloha amin'io arivo io ahitana azy asa na ray na roa zany dika tsy mahalala. Samy misoratra anarana ny mpifidy ary mandeha tsirairay mandatsabato eny amin'ny hotely misy ny kalisy hametrahana ny vata fandatsaham-bato izay iova endrika vaovao. Isaina avy eo ny vato ka raha mahatratra 2-3 ny an'ny kandida iray vaolan'ny papa. Raha mifanohitra amin'izay kosa dia dorana ny vato asiana mololo ka raha mainty ny setroka avoakany dia mahafantatra avy hatrany ny vahoaka eo amin'ny place Saint Pierre fa mbola tsy voafidy ny papa. Fa raha mazava ny setroka dia porofo fa nahazo papa vaovao izao tontolo izao. Izay ny tsy hahafahana mamaritra ny fepotoana ny conclave. Tsy raitra ny amin'io dia lasa miverina mivavaka aloha ireo kardinaly ireo. Dia avy eo izy indray ngamba ny episy no miverina ahitana azy. Ny antenaina mba ho aingana io zavatra io mba tsy hoela. Satria moa efa nisy fivoriana zao nataon'izy ireo tatoato fakalalana ary koa nandinihan'ny problema sasantsasany zay mikasika ny fiangonana. Iny moa nahatonga zany indraindray fitenenana ivelany zay naveriny taon'olona hoe aoka fa tsisy miteniteny ivelany fa fanomanana ny fifidianana ny papa ray masina no ataontsika izao. Izay io tsy alalantsika 2 andro, telo andro, herinandro miankina amin'izay satria tsika tsy mahafehy an'izay. Ny papa ho voafidy eo ihany no mahafantatra ny laharam-pahamehana ho ny arseveka. Tsy miasa irery izy fa miasa miaraka amin'ny atao hoe Curie Romaine izay sampandraraha maro samihafa manampy azy amin'ny fitantanana ny fiangonana manontolo. Raha fidinina ny andraikitry ny papa dia tompony andraikitra voalohany amin'ny fitantanana ny vahoakan'Andriamanitra sy mampiombina ny kristianina manontolo. Mbola vaovao ny papa ihany an'ny Vatican sady arahantsika ihany koa ny sary ny farana androandy ny congrégation générale nataon'ireo kardinaly tany Vatican. Fionana faran'izay nandiniana sy namariparitana no mety ho papa ray masina vaovao ny eglizy katolika izay hanatanterahana ny conclave rampitso. Marina moa fa mialohan'ny conclave nanatanterahana izany congrégation générale izany ary ny farana androany efa mandeha ny fanamboarana rehetra any amin'ny
amin'ny bazilika ny Masinda Pierre ary takazo tazantsika amin'ny Sarizon fametrana ny lamba ambaravarakely toerana izay isehoan'ny papa izay voafidy mandritra izany conclave izany fisehoana voalohany. Eo amin'ny raharaham-pirenena eto Madagasikara dia nanatanteraka fivoriana voalohany ny eo anivon'ny FFM manany filankevitry ny fihavanana malagasy etsy amin'ny tranobeny kinapisa 7.5 hektara no birao vonjomaika hiasana izy ireo nanaovana izany fivoriana voalohany izany odonivlana. Mafantatra ary dia etsy amin'ny tranobeny kinapisa rihana fahefatra no misy ny birao vonjomaika ny FFM vorolanina teto daholo ny mpikambana androany nitarika amin'ny fivoriana moa ny zokiny indrindra dia ingara kotsona jobily sy ny zandriny indrindra ramatoa rafolo sisoa herindravaliantsara tsy nisy ny pika nyresaka teto na dia teo ary ny fahavononan'izy ireo hiara iasa amin'ny mpanao gazety. Ny azoambara aloha dia mbola tsy fantatra ny filoha hitarika azy reto amin'ny samy mpikambana ve no ifanotenana azy sa olona avy any ivelany hoarahantsika akaiky ny asan'ny FFM satria fepetra iray eo anatin'ny tondrozotra ahafahana miroso amin'ny fifidianana ny FFM. Izay ny mikasika n'iny fa tsy ho ela intsony dia ho voavaha ny olana eo anivon'ny tranobe ny antenimeran'ny varotra any Toamasina hisy ny fifidianana an'ireo mpikambana izay hitantana n'ity toerana ity araka ny tatitry Priskarakotonandrasana sy Andry Rabesaotra. Ho tanterahana ny 16 martsa izao ny fifidianana izay mpikambana ao amin'ny tranobeny varotra ny Toamasina hoy ny avy eto amin'ny ministeran'ny varotra izay ministerampia ireo chambre de commerce manerana ny nosy. Fantatra fa 5,000 ireo mpividy ary 5,000 ireo mpilatsaka ho fidiana. Telo kosa ny birao mpifidianana dia ny any Vatomandry, Mahanoro, Tamatavy. Fiantsoana mpifidy sy ny sisa ny ao amin'ny fametrahana ny lista provisoara sy ny lista definitiva ary ny zavatra rehetra mitranga izany tamin'ny resaka hoe fametrahana ny afishazy ny lista definitiva hoe reto ny kandida hilotsaka sy andray anjara dia mandalo ny approbation amin'ny comité ad hoc. Fa tsy marina lazaina fa manao forsina ministera. Ministera tsy manao forsina fa ministera kosa dia manana fahavononana sy ny determination hatramin'ny voalohany hoe tsy maintsy atao amin'izay ny fifidianana fa tsy miarange en chambre intsony le situation transitoire misy azy satria miteraka olana marosamihafa. Tsy manery be fahatany akory ny ministera ny varotra fa manaraka ny lalàna misy raha ny voalazan'ny tompony andraikitra. Raha ny 8 Febroary no tokony natao izay fifidianana izay dia iray volana sitapany be izao no nomeny ny ministera ny varotra ireo groupement tsirairay. Ny antony fototra izay natonga ny ministera anao ny fanovana dia hita fa tsy ny fototra amin'ny asa tokony nataony a ny comité ad hoc dia tsinona akory fa ny fanaovana fifidianana. Karaha vao misy ny fanovana ny groupement rehetrarehetra ny opérateur ekonomika rehetrarehetra tao amin'ny tanàna Toamasina dia efa samy tokony na tsapa fa iroso tokoa ny ministera amin'ny fifidianana. Notsindrin'ny ministera tetsy ihany koa fa efa ho heritaona sy tapany no nijoroany ny comité ad hoc ary voaterina janona izy ireo satria tsy mahavita ny asany ara-dalàna. Eo amin'ny resaka vary dia mitaraina ireo mpivaribary amin'izao fotoana izao fa vitsy ny olona mividy vary araka ny fanadiadiana manapiriska Rakotonandrasana noho ny fotoanany maintso ahitra izay miakatra ny vidin'ity fotsakafontsika ity. Ny ministeran'ny varotra nefa etsindanin'izay dia miresaka fa maro toerana izany vidin'ny vary izany ary mety amin'ny tantsaha malagasy. Priska Rakotonandrasana sy Andry Rabesaotra. Tao anatiny iray volana na roa volana eo eo izao dia tsy nahitana fihetsehan'ny firy ny vidim-bary teny amin'ireo mpanjara. 10,000 ariary ny klaon'ny makolika amin'izao fotoana izao raha 7,000 ariary izany tamin'ny fotoana ny varibe. Ny varigasy kosa dia 15,700 ariary ny klao raha 2,000 ariary 6,000 ariary tany lotany. Ny tsipala 3,000 ariary amin'izao fotoana izao 7,000 ariary ny klao. Ny tena mampikolay ireo mpivarotra dia ny fihenany ireo vary vidiny ny mpanjifa. Ny mihena be izany le tsy dia misy olona vidiny.
Isak ni fotonan maintsoatra dia tsy azo iodivirana ny fekaran'ny vidimbary. Fa tamin'ity indray mitoraka ity dia ambonimbony kokoa izay fekaran'ny vidimbary izay ka miantraika ny vola mivoaka ao an-tokantrano tsirairay. Taloha izany ny vidy iray gony 60 kilo izay dia efa nahena ny 70 kilo izany ny vidimbary. Ny fangarony izany dia izy. Nanambara kosa nefa ny avy eto amin'ny ministeran'ny varotra fa manaraka tsy akansiandavany fivoaran'ny vidimbary eny an-tsena izy ireo. Mety amin'ny tantsaha lohatra eto io vidimbary eny an-tsena io, hoy ny talen jeneraly ny varotra anatiny. Vokatry le fiaraha-miasa izany ny ministera sy ny fanaraha dia azo lazaina hoe maritery ny vidimbary amin'izao. Ary raha ohatra mefa afapondrehetra moa izany a dia fampijerena izany ny hoe ny avatatata sy le fiampinana. Karaha ny amin'izao fotoana izany a dia azo lazaina maritery io. Karaha miteninareo mety mbola hidina io a, dia izay dia ataoko hoe torotra sy ny finady a. Izao tsika dia efa mahita fa hoe ny vary aloha izany izao a dia efa tena miakatra dia miakatra izy a. Ary leo ny vary dia ataontsika le vary be lasa melo. Na hoe any amin'ny volana mizy na volana vidina ny mpiakatra dia misy manomboka koa izany izy io a. Amin'izao fotoana izao izany tsika dia hoe fotoana izay hoe mahampamahaferina azy a ary mety hidina izy ato fatsy. Mariana, fa teo alolokely teo dia saika niovaova be ihany ny vidimbary teny an-tsena ka nampametra-panontaniana hoe misy te hanara roatra ve? Eo amin'ny resaka fahasalamana rahampitahina amin'ny olon-dehibe dia ny zaza latsaky ny 5 taona no tena betsaka ny mamony aindry noho ny fitondrana ilay aretina tazomoka rehefa tratra ny aretina tazomoka. Manoloan'izay dia firenena 10 aty Afrika no indray miofana mandinika mikasika an'izay etsy amin'ny Institut Pasteur Navaradou Mahatsara Marikoto sy ny Aina Rakotony Menjanahary. Hitatitra ny andinindiny. Tanany laharana fahaefatra amin'ny karazana aretina mahafaty olona maro indrindra maneran-tany ny tazomoka. Manodidina ny 8 tapitrisa isan'ny taona no matin'ny omamiadana, 5 tapitrisa ny tuberculose, 3 tapitrisa matin'ny sida, 1 hatramin'ny 3 tapitrisa matin'ny tazomoka. Isan'ny firenena hitana tazomoka mandavataona i Madagasikara noho ny tetaniny mafana sady hiberotsakorana. Aty amin'ny faritra avo avo toerana tsy dia misy ahina loatra momba ny tazomoka. Any atsimo izay maina rehefa tsisy ny orana dia tsy dia olana loatra ny tazomoka izany. Fa zao zany ohatra hoe nandalo ireny rivotozy ireny mitondra orana be dia be a dia mampanahy zany izay ho an'ny izay mety hiseho rapitso fa mety ho betsaka koa noho ny isan-taona ny nitrangana aretina tazomoka amin'ireny faritra ireny. Dia ankoatr'izay ny faritra any atsinanana izay mandava-taona mitohy foana ny fifindran'ny tsimoka aretin'ny tazomoka. Dia misy moa ny toerana any amin'ny andrefana izay rehefa mijanona ny orana dia mba tonitony kokoa ny fifindran'ny katsetsa. Mifindra amin'ny alalan'ny kaikitry ny moka ny aretina ary manimba vetrany ny globule rouge. 50 hatramin'ny 500 andro aty aoriana marary ny andoha sady mandoa ny olona foany. Mety hahafaty ny tazomoka, sitrana tsara kosa raha mahazo fitsaboana ara-potoana. Misy fihenany isan-taona ny olona foan'ny tazomoka eto Madagasikara. Nanomboka tamin'ny iva ilay politika ny fitsaboana tamin'ny volana desambra 5 sy 8 arivo dia mbola ny artezonaty miaraka amin'ny amodekina aloha izany no fitsaboana ny tazomoka. Aty Afrika daholo ny 50% ndreo mamony ainy noho ny tazomoka ka maro anisa amin'ireo ny ankizy latsaky ny 5 taona. Ho an'i Madagasikara manokana dia misy ny fandaharana asa izarana maimaim-poana ilay misodimoka hiadiana amin'ny fiparitahan'ny aretina. 5 tapitrisa ny odimoka hozaraina amin'ity taona ity. Tato anatin'ny 10 taona ihany koa dia misy hatrany ny fiofanana iarahan'ny mpitsabo sy ny mpikaroka malagasy afrikanina hitadiavana ny fomba amingorana ny tazomoka. Maharitra 6 herinandro ny fiofanana amin'ity taona ity tsika mandray mpianatra 5 avy amina firenena 10 ny 5 avy eto Madagasikara. Everina kosa fa ho azo ampiasaina manomboka ny taona 5 sy 8 arivo ny vaksiny miady amin'ny tazomoka araka ny fandaharanasan'ny OMS. Farana andeha nanangom-baovao tany Morondavana namana Liliana Randrembolola dia nahatsikaritra fa maro ny lalana simba, ny faritra amin'ireo lalana simba izay andalovana ny Morondava na dia taona vitsivitsy azy izay no nanamboarana azy. Ny ao anaty tanàna kosa nefa dia mifanohitra amin'izay araka ity tatitra hoentiny amintsika ity.
raha na velimbolin'ny rehetra ny fahatany lalana makaty morondava roa telotona lasy izay dia sikaritra fa efa maro sahady ireo faritra ahitana fa tsy hoera dia efa otrapasahiranana ity lalana ity ka mampanontany tena ireo mpandalo hoe nanify ary ve ny goudron amin'ny tony lalana itony samy misy antony hafa fa ankoatran'io dia mila fitandremana fatratra ny fandalovana amin'ireo tetezana akaiky ny malaimbandy indrindra fa ny eto ambonin'ny renirano'ny loazy tamin'izay volandeha ato nisy anankiray teto teto nisy anankiray lavalava ity teto banga de ato banga de avato amina lanitra mobile virina zay ty a lasa banga daholo le izy sarotra be ratsy kidena zany tsy mahita n'ity anankiray ty koa mila fanamboarana zany ty tetezany ity Na izanona tsara anefa dia tsapa kosa ny fiovan'ny endriky ny tanàna eto andrenivohitry Menabe eto amin'ny fahavitany lalana ato anatiny izay mahasarika vahiny tokoa ankehitriny Raha manana ny bory itoa masina ka manana ny jardin d'amboro Majanga dia tsara ny mahafantatra fa efa manana ny azy koa ankehitriny I Morondava. Fa miezaka mitety faritra mifanakalo hevitra manoro hevitra ireo mpianatra izay anala bakalorea ka no fianarana eny anivon'ny université ny MCU na ny Maison de la Communication des Universités ka tany amin'ny faritry Menabe indray izy ireo no nifanerasera tamin'ireo mpianatra ireo araka nitatitry Liliana Randrimbolona. Nasain'ny MCU, Maison de la Communication des Universités, teto amin'ny lycée Paul Morondava, anatrika izao taridalana ho an'ny mpianatra izao, na ireo mpianatra avy amin'ny lycée miankina amin'ny fanjakana na ireo tsy miankina. Fa nampiavaka manokana ny teto Morondava kosa, ny fanotroanan'ireo tompon'andraikitra ambony eto amin'ny faritry Menabe izao hetika izao. Efa ela mantsy noho ny andrasan'ny Menabe ity taridalana ataon'ny MCU ity. Misy zavatra mandeha tena atao hoe tsy Afaputa amin'izao hetsika nataony MCU izao ireo tompon'andraikitry ny fampianarana isatsokajiny teto Morondava. Zava-dehibe tokoa ny hetsika toy izao satria betsaka ireo zaza very an-dalana rehefa tonga any amin'ny anjery manontolo satria tsy mahalala izay filiera tokony hataony. Nalina ny ankizy zany a ny mikasika ny lalam-pifanana agronomia dia ny paramedikala ary ny fianarana any MCNP fombafomba rehetra hidirana amin'ireo lalam-pifanana. Isan'ny nahaliana ny rehetra kosa ireo boky torolalana ho an'ireo mpianatra anala bakalorea nentin'ny MCU toy ny mahazatra amin'ny fitetezam-paritra toy izao. Fa mpikaroka malagasy iray no nahatsikaritra sy nahatsapa fa tsy tokony ho tara amin'ny valom-pikaroana atao any ivelany isika eto Madagasikara. Nisy ny fanadihadiana nataony Irene Ravolola Armanga mikasika an'izay eo amin'ny sarin'i Lucien Andriantso. Tsy ampy ny famokarana herinaratra raha hoharina amin'ny hamaroan'ny mpanjifa eto Madagasikara. Antony mahatonga ny fahatapahan-jiro matetika amin'ny faritra maro io indrindra ny eto andrenivohitra. Mitondra vahaolana momba izay indrindra ny mpampianatra mpikaroka Stéphane Narson. Le production ny centrale hydraulique zany a tsy ampy koa satria 45% ny totalin'arivo dia énergie thermique daholo. Dia ny zavatra proposina izany a dia énergie renouvelable zay a mitandro ny tontolo iainantsika zanak'olombelona zany a nefa manasoa antsika malagasy dinamoa no entina amin'izany fa tsy tia masoandro zay mafana be fingafarana amintsika isan'andro ity a ary io no ampiasaina tsy hoe teoria fotsiny natao fa concretisation ny projet io ity zany no hoentina eto a miaraka amin'ny mpandrara any ivelany a zay efa manao a an'io zavatra io any Afrika ary zay no nandresina lahatra izy anao naravaka ny Madagasikara manao an'io zavatra ataonareo io satria mahasoany malagasy izy io ary ny avantara zay moa zany dia mitondra ny elektricité eto amin'ny renivohitra zany amin'ny ville zany a satria autonome mantrano satria tsy manana panneau solaire mitondra koa zay énergie elektricité any ambanivohitra rehetra vajarena 5% ny any ambanivohitra fotsiny no mahazo an'le
ministère d'électricité style. Momba izay fikaroana izay ihany dia hisy ny fikanandoha atao ny fikambanana gasy miara-mandroso any an-tsirana nafaka andro vitsivitsy izarana amin'ny malagasy ny valim-pikaroana avy any ivelany mikasika ny tany iainany zanak'olombelona ny mekanisma sy ny singa rehetra mahatonga izany. Resaka herinaratra isika teo angovo azo avaozina na iarahantsika mahafantatra fa tsy mifanary amin'ny resaka tontolo iainana ka vehivavy fito no nofantenany VVF hiazo any Inde amin'ny alarobia ho avy izao iofana mikasika an'izay herinaratra izay indrindra fa ny resaka angovo azo avaozina ka amany olana amin'ny ampahany eo amin'ny tontolon'ny herinaratra ny mifaritra atsimo atsinanan'i Madagasikara raha tatitra hoetinosoran-driamanana eo amin'ny sariny feno randriamalala. Fito miravavy avy any amin'ny faritra atsimo antsinanan'i Madagasikara no omeny WWF fiofanana miara-miasa amin'ny Barefoot College sy ny governementa indianina makasika ny fanamboarana fikojakojana ary fametrahana fitaovana mandeha amin'ny herin'ny masoandro any Inde no iofana haharitra enim-bolana. Amin'ny larbi izao no isidina any Inde zareo a resaka famatiana jiro any ambanivohitra zany tena tokony ity tetikasaty izany hoe ny tokantrano a azo jiro afaka mampiasa jiro ray na telo arakaraka sy afaka mampiasa radio sy misara telefona ary afaka mampiasa jiro azetina mandendeha. Dimy amy dimampolo ka hatramin'ny enina amy dimampolo ny isalataonan'izy ireo tsy mahay mamaky teny sy manoratra ny ankamarony fa amin'ny alalan'ny baikotanana sy ny loko no ifandraisana mandritra ny fiofanana. Ny fahavononanay tompoko dia tena vonona tanteraka izay satria hitondra fampanosoana ho an'ny fokontany misy anay le fianarana hataonay dia vonona tanteraka izay tompoko. Rehefa tafaverina avy any Inde dia ampihatra avy hatranny fiofanana oratoviny izy ireo ny amin'izay angovo azo avaozina izay isantokantrano any amin'ny faritra misy azy avy. Marina fa isy ny fampahafantarana any Madagasikara amin'ny alalan'ny asa tanana vokarina izy fito miravavy any Inde. Isany manampy ny fiveloman'ny olona amin'ny andavanandro fitadiavam-bola ilay fiompiana akoho manatody lavaka miezaka ny mizara traikefa mikasika an'izay ny ministera tompony andraikitra sy ny avitec Nathalie Liabe nanangona ny vaovao taterin'ny Solange Rakotanosy sy Tital Jean Paul. Mampafantatra ny vokatra vokariny ny avitec amin'ny alalan'ity fiofanana ity no anatanterahana izany. Misy ny demande amin'ny formation eo amin'ny tsena ary tena zava-dehibe dia misy fahavononana zany amin'ireo pioky a fa tena hoe miditra misehatra matianina amin'izay fa tsy hoe manaonao fotsiny ny fampiofanana toetra zany ary voalohany izy aloha dia momba ny teknika manara-penitra momba ny fiompiana koanambona filet de ferme zany mitety hoe ataoko anaty varaingany le hoe manara-penitra fa le teknika fampiasany amin'ny toerana rehetrarehetra zany a dia nampifanarahanay amin'ny zava-misy eto Madagasikara izay misy mampiavaka azy na ny toetrandro sy ohatra hoe ny akora azo ampiasaina ao anatin'ilay fiompiana izay miovaova arakaraky ny faritra dia indrindraindrindra koa nikendrainay hoe mba ho adapte amin'ny fahafahamin'ny vidin'ny piompy. Karazan'olona maro samihafa ny liana amin'ity fiofanana ity ary dia nanamarika ireto mpiofana ireto ny tombontsoa azo avy amin'ity fiofanana ity. Eto amin'ny fanatrehana an'ilay fiofanana dia tena nahitana zavatra fa ilaina tanteraka tokoa amin'ilay asa satria efa tena tompy a dia nahita hoe nandeha fotsiny tamin'izao fa rehefa niofana a dia misy zava-baovao a tokony entina anatsarana ny asako zany zao. Za moa zany olona vonanomboka vonamontsy an'ity formation ity a dia hatramina nyvoko an'ilay formation zany dia misy tena tompontsoa hitako na fanatanterana fiompiana zany ny experiensa zany araka an'ilay fampianarana mezareo. Aorian'izao fifanana izao moa dia ho zaraina maripahaizana izy ireo satria amin'ny alalan'izany no ahazahoana lalam-bola ahafahana manorina orinasa sy mampitombo ny sehatry ny fiompiana akoho manatody lava. Tao anatin'ny valotaona izao dia efa mitombo efatra arivo ireo olona nahazo tombontsoa.
Panabe disfatatsika loatra Ratrema William Madimy ambefa pulton izay no nilomanosana tao anatin'ity sehatra ity ary dingana lehibe izay nataony nananganana ny fondrom-panabeazana ASM sy ny fanoratana boky maro samihafa mikasika ny fanabeazana vola Rafarasoa sy Faniry Andrinimenjanahary mitatitra amintsika ny andinindinim-baovao. Dimy ambin'ny folo taona ny lomanosana teo amin'ny sehatry ny fanabeazana Andriamatoa Ratrema William, maître de conférence momba ny fampianarana ambony eny amin'ny Université Antananarivo, mpikambana ao amin'ny Académie Pirenena ary filoham-panorona ny vondrom-panabeazana SEM tamin'ny taona 2020 sy 700 sy arivo. Tamin'ny 5 sy 700 sy arivo izy no nanomboka nampianatra teny amin'ny CEG sy Lycée, avy eo nanitam-pahalalana sy fikaroana tany Paris ka nahazo ny diplôme doctorat de 3e cycle ES Lettres. Taorin'izay izany hoe tamin'ny 2020 sy 700 sy arivo dia voatendry ho talenin'ny École Normale Supérieure eto Antananarivo. Anisany nahasarotiny an'i Ratrema William tao anatin'izay 5 taona nanabeazana izay ny fahaiza-miaina sy ny fahendrena ary ny fifampifehezana sy ny teny malagasy. Ireo no antony namokarany ilay fandaharana afatry ny mpanabe ao amin'ny ASM Radio sy nanosika azy anoratra boky mirakitra ny fomba fanoratana ny teny malagasy. Tsara raha zaraina mpianatra ireo ampianarina ny fahalalana kely ananany tena mba hanampy azy ireo zany a, dia izay le boky fianarana zany a misy eo amin'ny 5 eo izy zany amin'izao fotoana izao mariana fotsiny kely vita izay no antony izao hetsika ataotsika hetsika ara-kolotsaina atao hetsy izao. Teny fanevana na mariana ity fa 5 taona nanabeazany Ratrema William Maitiny hoe tsy misy fiaraha-miasa vanona raha tsy misy fifankazahoana am-po ary tsy misy fifankazahoana am-po tanteraka raha tsy misy ny fifanajana. Noho izany dia saika nanotrona sy nizara hafaliana tamin'ny teto avokoa ny fianakaviana sy ireo olo fantadaza ary mpanakanto niara-niasa akaiky taminy. Manao jeritodika isan-kerinandro mikasika ny fandriam-pahalemana eto amintsika ny polisim-pirenena Tantely Tsimarofo no hitatitra ny andindininy bebe kokoa mikasika an'izay vaovao izay. Nasina resaka manokana ny fisorohana ny fizaram-bahoaka izay lasa nahazovahana tato ato ka anentanana ny mpiraitanin-drazana mba analaka ny lalàna velona. Amafisina noho izany fa raha efa eny am-pelatanan'ny mpitandro filaminana na any am-ponja ny olona nanao fandikan-dalàna dia tsy mitombina intsony ny hoe fizaram-bahoaka fa mandika lalàna izay mbola minimanao izany. Ny mpitandro filaminana koa dia tsy hamela amotsitra fotsiny ireny olona hita fa meloka ireny. Hita ihany koa fa nahita-pahombiazana ny fiantsoana amin'ny laharana maitso maimaim-poana 5000 sy 5000 satria nahafahan'ny mpitandro filaminana misoroka ny fanafianjolahy ireny. Ny herinandro teo ohatra dia atranga telo no tsitontosa noho ny fahatongavan'ny antso ara-potoana. Ny ena noho izany ny asan'izy olahy mitata amin'ny teo aloha. Tranga efatra ny nisy, olona roa maty, iray naratra ary iray koa nijolahy namony ainy, iray hafa naratra. Ny alatr'omby ihany koa dia ny ena, efatra ny tranga nisy, naverezana omby 3700 ka ny 4300 tamin'ireo no niverina amin'ny tompony. Iray fokony olona naratra, iray ny maty. Ny tany atsimo moa dia azo lazaina fa nangina mihitsy tamin'iny herinandro iny ny resaka alatr'omby. Ankoatr'ireo roa nampidirina ponja sy ny 5 nahazo fahafahana vonjimaiky dia mbola mitohy ny famotorana mikasika ny raharatany mandry tsara. Samy atao fanadihadiana avokoa na ny vahoaka na ny mpitandro filaminana. Raha voalaza fa nisy olona roa tsy hita tamin'ireo tanora tany an-toerana dia efa hita velona soamantsara ny iray fa ny iray kosa dia tsy voamarina ny fahaverezany. Farany dia nisy vaovao milaza fa nisy sokony olona 50 naradi omby ary tsy hita faty raha ny fandona tamin'ny Dahalo tany Ranotsara Sud distrika ny Akora faritra Iorombe. Tafaverina velona avokoa ireo olona ireo fa tsy misy maty na naratra fa nandositra ka samyny paritaka. Eo amin'ny resaka sosialy dia nisafidy ny mponin'ny meritsatosika ny Rotary Club Vovonana nanaovana asa soa toy ny resaka fizaham-pahasalamana faobe sy maimaim-poana ankoatry ny fanalana nify sy ny fizarana fanafody. Maritra Ramarikoto sy Andry Rabesaotra. Mahazo ny malagasy maro ny aretina hateraky ny loto sy ny arerahany. Manodidina ny 50% ireo olona 500 mahery natao fizaham-pahasalamana teto finenana i meritsatosika dia voan'izany avokoa. Fizaham-pahasalamana maimaim-poana no tanterahany Rotary Club Antananarivo Vovonana sy ireo mpiara-miasa aminy. Ny ankizy moa ny fahitako azy dia atao amin'ny kakana. Kakana izany mitarika an'izy izay manao koho maina daholo ilay ankizy. Dia ao anatin'ilay taovam-pisefony izay ihany koa dia ao koa ilay siny vita izany aretina eo amin'ny olona tsetsina dia mitarika kohaka dia misy infection moa izany a izay zao ny hitateto lehibe koa misy lemikohaka ihany fa saika lefa lehibebe taona izany lay kohaka
kohaka moa misy le amin'ny hoe gripa, misy koa le aretina koa amin'ny fo. Ankoatra ireo nozahana fahasalamana dia misy ny fanalana nify ary tsy maintsy nozahana diabeta daholo ny olon-dehibe tonga teto. Mamaim-poana ihany koa ny fanafody nomena izay mila izany. Vaovao mampalahelo kosa tsy misary fa vaovao tsotra izay tonga eto ampelatananay izao ariva izao dia nodimandry ny consul general ny Malta eto amintsika Carla Akesson teratany suédois ny safidiny Andrara eto amintsika nanomboka tamin'ny taona 2017 araka ny fampitam-baovao izay tonga eto ampelatananay fandraraha momba ny taretra ny vato ny kakao sy ny sehatra maro samihafa eto Kla ary amin'ny alarobia izao no andevenana azy ny anjanahary fa anoizantsika ny vaovao ny vaovao tapatapa ny izay vao angony ny mpanao gazety dia horantsika vetrany ny mikasika an'izay. Lasibatry ny orambe hatrany ny faritra iva eto andrenivohitra iray amin'ireo tetezina be mpampiasa ty amin'ny 67 hektara ity Simba ity noho izay andro ratsy izay. Tamin'ny fandalovan'ny filohan'ny MDM Perora Jaonarivelo tety amin'ny 67 hektara no nitaraina ny mponina taminy ny amin'ity fotodrafitrasa fampiasa andavanandro ity. Ny fampidinika sy ny fanakalo hevitra tamin'ireto mponina ireto izy ary nanome toky fa anome tanana amin'ny fanarenana ity tetezana ity. Nambaran-drahateo fa isan'ny mpandalo amin'ny lalana mifanila amin'izany fotodrafitrasa izany ny tenany ka rariny loatra raha mitondra fanampiana. Nantitra anterin'ny Perora Jaonarivelo hatrany fa tsy manam-pahavalo afa-tsy ny fahantrana ny antokotariny. Antsirabe tanàna voalohana indray mihetsika THB Toro andehan'ny vavalo amin'ity taona ity izay hiavaka noho ny tamin'ny taondasa. Tanàn-dehibe folo no voatetin'ny THB Toro ny taona 2022 iny. Araraha tamin'ny fankalazana ny andron'ny pasika 2022 izao no anombona ny hetsika amin'ity taona ity ka hahompana bebe kokoa amin'ny hetsika ara-kolotsaina izany ao anatin'ny telo andro. Trano efa anjato no andrafitra ny lalan'ny gara miaraka amin'ny toerana anaovana fampisehoana an-tsehatra araka ny nambaran'ny tompona andraikitra fa ho isy karnaval arahina fifaninanana azahoana loka hatramin'ny valoetsariary ny voalohany amin'ny fahaizana miaingo eo amin'ny fanaovana karnaval. Amma botika Orange azy dia ahitanareo tolotra rehetra ananan'ny orinasa Orange ity toerana fantsifana eto amin'ny arabe ny fanevatena eto Analakely ity. Natao ireny tanteraka tokoa izy ity amma botika eto anivon'ny renivohitra azy. Nanokatra izany toerana izany tamin'ny mpomba ofisialy ny tale jeneralin'ny orasa Orange Michel Barret sy ireo mpiara-miasa taminy. Tetsakilan'izany kosa ny talenin'ny kabinetra ny ben'ny tananan'Antananarivo. Sokadina teto ireo efitra maromaro samihafa izay natao andraisanareo filan'ny mpanjifa eo amin'ny orinasa Orange. Eo amin'ny maresaka ny velany dia namony tena